Izay ny amin'iny taranja tenisy iny, fa hitohy rahampitso kosa ny fiadiana ny tompondakan'i Eoropa eo amin'ny taranja baolina kitra 2016, ka rahampitso indrindra ary dia hiditra amin'ny ampahefa-dalana ny fifaninanana. Hanokatra izany ary ny fihaonana eo amin'ny Pologne sy Portugal rahampitso amin'ny 10 ora alina. Izay ny amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena, fa koa satria moa alarobia androany, entina aminao atao anatin'ity sary manaraka ity ary ireo zava-tsoa sy zava-baovao entin'ny gazety Soa antsika izay hivoaka rahampitso alakamisy. 5 taona izao no niarako taminao, niara-dia, fankatia, fampitantana tsy ny fandao ny toky ny famzahaina. Laharana faha 748 amin'ny gazety Soa no hivoaka manomboka rahampitso. Toy ny mahazatra dia omena lanja hatrany ny andriambavilanitra amin'ny resaka lamaody. Mbola anatin'ny vanim-potoana ny ririnina tanteraka isika, ka ny lamaody ho an'izay ririnina izay no entina antsika hoe tsy matahotra ny antsika. Mbola eo amin'izay resaka lamaody izay ihany, fa resaka kiraro indray kosa, dia ny voditongotra sy ny faladia kiraro. Iza amin'ireto modely ireto no mahasarika anao? Araka izany dia misy ny modely maromaro izay tena lamaody tokoa atolotry ny gazety Soa aminao ao anatin'ny gazety hivoaka rahampitso izay. Betsaka amintsika vehivavy ihany koa no zatra manao eyeliner amin'ny maso. Ampahafantarin'ny gazety Soa amintsika raha hoe inona no tena lamaody ary ahoana no tena fanaovana azy io. Nalaza be tato ho ato ny resaka loi El Khomri any Frantsa any. Maharaka an'izay vaovao izay ve ianao? Raha tsia, dia misy fanazavana bebe kokoa entin'ny gazety aminao amin'ity laharana mivoaka rahampitso ity. Ary satria alakamisy farany amin'ny volana jona rahampitso, dia hiaraka hivoaka amin'ny gazety Soa ihany koa ny gazety Valiha. Matoan-dahatsoratra lehibe ho hita ao amin'izany ny hoe teny malagasy, teny ibeazana. Toy ny mahazatra dia santionany amin'ny lahatsoratra ihany ireo nomena anao ireo, fa mbola marobe ny lohahevitra entin'ny gazety Soa aminao. Koa aza adinoina ary maka ny anjara gazetinao dieny rahampitso eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Ny soa fianatra, ny soa atao anatra, soa no iombonana. Aza adino araka izany ny manjifa ny gazety Soa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao isaky ny alakamisy. Tapitra hatreto kosa ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaontsika izao alina izao. Isaorana anao tany tokantrano tany naharitra nijery hatramin'ny farany. Mifamehy fotoana indray isika ho amin'ny rahampitso. Veloma tompokolahy, veloma tompoko vavy.